Faly miarabantsika ny tokantrano indray amin'ny ity hariva ity ary manasantsika naraka ny vaovao hatramin'ny farany. Notanterahina omaly ny filan-kevitry ny minisitra ary anisan'ny nisongadina tao anatin'izany ny fandraisana fanapa-kevitra samihafa entina mpandehanana ny sehatry ny fambolena. Andeha arahintsika vola ravoavy. Nankatoavina ny fandraisana ny tanàn'ny fanjakana ny droit et taxe amin'ny fanafarana an'ireo angidimby miisa roa ilaina amin'ny hetsika iadina amin'ny andiam-balala izay vatsiany tetika asa mionjy vola. Tafiditra ao anatin'ny hetsika fiadina amin'ny andiam-balala 1 izay tanterahany tetika asa mionjy eo anivon'ny ministeran'ny atitany sy ny fitsinjaram-pahefana amin'ny alalan'ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana sy ny FAO ary vatsiany banky iraisam-pirenena vola dia angidimby miisa roa no nafarana mba ahafahana manatanteraka ireo hetsika sidina anarahamaso sy iadina amin'ny andiam-balala eto Madagasikara. Ireo angidimby ireo dia vinavinaina ho tonga eto Madagasikara ny 20 Novambra 2024 ka ny iray amin'izy ireo dia kasaina ampiasaina mandritra ny enim-bolana eo manomboka ny 17 Novambra. Ny faharoa kosa dia kasaina ampiasaina mandritra ny 5 volana manomboka ny 2 Janoary 2024. Nankatoavina tao anatin'ny filan-kevitry ny minisitra ny volavolan-dalàna momba ny agrégation agricole. Izany dia tafiditra amin'ny fanatanterahana ny politika ankapobeny fanjakana sy ny fanatratrarana ny tanjona stratejika nomezan-danja ny tanjaka eo amin'ny sehatry ny fambolena sy ny fanondranana ireo vokatra mitondra marika sy voahodiny, ny sehatry ny fambolena amin'ny ankapobeny sy ny fampivoarana ny fiompiana ara-barotra. Ny ministera dia resy lahatra fa zava-dehibe ary ilaina ny mametraka rafitra ara-dalàna amporisihana sy sarihana ireo mpampiasa vola miasa amin'ny sehatry ny fambolena sy ireo mpisehatra hafa rehetra ao amin'ny ronjom-pambolena. Ny famolavolana lalàna amin'ny feny agrégation agricole izay iray amin'ireo endriky ny agriculture contractuelle mifanaraka amin'ny zava-misy eto amin'ny firenena dia lara-pahamehana amin'ny fiarovana ny fifampirarahana rehetra ao anatin'ny rafitry ny famokarana sy ny fampandrosoana. Nankatoavina ny didim-panjakana manendry ireo tale rezionaly ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana miisa 5. Anisan'ny raharaha lehibe ny tranga tao anatin'ny taona 2024 ny raharaha fikasana hamono ny filoham-pirenena na ny raharaha Apollo 21 ny fiandohan'ny volana Desambra izao no ataony fitsarana ity raharaha ity. Andeha arahintsika vola ravoavy sy Mamy Samuely. Otontsaina ny 9 Desambra 2024 manomboka amin'ny 7 maraina ao amin'ny efitrano faefatra ao amin'ny lapan'ny fitsarana mba rahatonga voalohany anosy ny fitsarana ny raharaha fikasana hamonoana ny filoham-pirenena na ny raharaha Apollo 21. Manamafy ny tokony ampitana mivantana amin'ny haino aman-jery ny fitsarana ity raharaha ity Maître Willy Razafintjatovo izay mpisolo vava ny voapanga Paul Mayora fanoharana mivady. Mba hafahafahantsika ahita an'izay ny famarina sy fahatsarana izay raharaha zay dia ny hoe avoay azy ny fitsarana anazy ho hitany be sy ny maro dia ataovy retransmission en direct amin'ny télévision mpanjakana sy zay télévision rehetra misy eto amin'ny tany firenena satria ny malagasy rehetra mba te hanaraka ny raharaha mikasika zany président république ake président olona rehetra ake hoe tsy ny vahoaka fahafatara inona zavatra mahazo président na izany marina sa tsy marina zavatra zao atao zao momba président mo ve na ny président koa ve olona correcta sa tsy amin'izay zavatra izay nahitana fa hoe marina sa tsy marina avoay dia ho hitan'olona izay zavatra amin'izay ao fa tsy misy zavatra fepenina fa raha sanatriny zany ka tsy mivoaka io zavatra io hoe en direct dia minoa henareo na tiatsika na sy tiatsika tsy maintsy misy bokotra tsindrina ao tsy maintsy misy baiko mandeha ao tsy maintsy misy fiangarana ao mba tsy hitenenana corruption satria sarotra no corruption amin'io corruption peut-être hoe contrainte politique na contrainte morale hoe fonctionnelle amin'izao zavatra zao. Ilaza ihany koa Maître Willy Razafintjatovo fa tokony hitondra porofo mavesatra ny mpitory ao anatin'ity raharaha fikasana hamono ny filoham-pirenena amperinasa Andry Rajoelina ity. Mariana ity mpisolo vavy ity fa hatreto dia tsy misy ny porofo mitombona hanenjehany ireo olona rovany. Dia fanteny zay tamin'izay fotoana izay dia no heverina sy atao izay rehetrarehetra iresahana fa hoe reto olona reto dia criminel satria hoe
lazaina endrikendrehana tsisy porofo a hoe amono président anao zao eno zay a efa voatazona nyponitsy ny olo reo fa sao kosa mandeha zao raha zao a izay diny zao de fanteny tam'zany fotoana zany no a de fanteny tam'zay fotoana zay zany de ny hoe evera tony criminel de toraty fa rehefa mandeha ny fitsarana sy ny tsao raha zao a hitsarana azy a de hoe hitanareo fa hoe héros national reo fa tsy criminel mihitsy satria ny zavatra hoentina de maivana ny afahako miteny hoe maivana de ny hoe ny raha goavana de tsy maintsy tondrana porofo goavana. Un gros procès demande, exige des preuves exorbitantes ngeza be koa ka am'zao atram'izao tsika zany inona ny porofo ngeza be nentina am'izao raha zao a de ny teny zay tam'zay fotoana zay hitatsika eo izy rehefa mandeha. Misy fito ireo voapangana hiditra ponja vonjimaiky, anisan'izany Paul Maillot Rafanoarana sy Philippe François izay manamboninahitra frantsay tazominy eny amin'ny fonjan'ny Tsiafana nanomboka ny faran'ny volana Jolay. Ny praiministra teo aloha Victor Ramahatra miampy mpitandro filaminana roa dia eny amin'ny fonjan'ny Mertsetosika. Eny amin'ny fonjan'ny Manjakandriana kosa no tazomina miandry ny fitsarana azy ny vadin'ny Paul Maillot Rafanoarana ary Raimaso ara-pitsarana ny mpanakanto Sareraka. Samy hoenoina ary hiakatra eny amin'ny fitsarana nosy mandritra ny fitsarana ny Rara Apollo 21 ny 9 desambra ho avy izao izy ireo. 10 novambra 2024 andro iraisam-pirenena ho an'ny ady ho fanafonana ny herisetra atao amin'ny vehivavy. Nisy ny kabary nataony vadin'ny filoham-pirenena Mialy Rajoelina izay anisan'ny miady amin'ny herisetra atao amin'ny mahalana ny mahavavy. Ramatoa Mialy Rajoelina izay manohitra ary manameloka tanteraka ny herisetra atao amin'ny vehivavy na amin'ny endriny ahoana na amin'ny endriny ahoana. Isy ny fametrahana fitsarana mitety vohitra entina na fangianana ny fitsarana izay amin'ny toerana lavitra ary nanamafy izany ihany koa ny ministry ny fitsarana. Ny andindiny izay no andeha raha itsika eo amin'ny sariny Jemy Maradanel. 10 novambra 2024 andro izay anamariana ny andro iraisam-pirenena iadina amin'ny herisetra mahazo ny vehivavy. Daty manandanja amintsika vehivavy izany izay anehoana ny firaisan-kina. Noho izany dia mahatsiaro manokana anireo andriambavilanitra rehetra manerana ny nosy izay hiara-ny herisetra miaina ao anatin'ny fijaliana sy ny herifiry ny tenako. Fa indrindra ireo vehivavy izay miaritra ny mafy ho fiarovana ny zanany, ireo izay tsy samy teny maneho ny fijaliana izay mianjady aminy. Tsy tsahatra ao ny iay, ny iaro sy ny tondra teny anireo vehivavy izay hiara-ny herisetra. Hita ankehitriny fa mbola mahazo vahana ny herisetra na amin'ny fihetsika na amin'ny fiteny ka tsy maintsy hiadiana sy atrehana isan'andro zany. Fantatsika fa zavatra iainana eny anivon'ny tokantrano maro, eny anivon'ny fiarahamonina ny herisetra izay miseho amin'ny endrika samihafa. Misy ny herisetra ara-nofo toy ny fanolanana, ny herisetra ara-batana toy ny fikasihan-tanana. Misy ny herisetra amin'ny fihetsika na amin'ny fiteny, herisetra izay tsy mandratra ivelany fa mamela takaitra toy ny etraketraka ara-moraly, ny fanambaniana, ny fanitsakitsahana ny maha-olona, ny fanosiosena. Ho anareo izay mietraketraka, mikasitanana, mamono, manao tsindry azo lena sy mampijaly vady, mila ovaina ny fomba fisainana. Mila mianatra mifampiaino sy mifampiresaka ary indrindra mifanaja satria tsy vahaolana velively ny herisetra fa vao mainka ary miteraka olana hafa. Maro vehivavy izay tsy samy teny maneho ny fijaliana izay mianjady aminy ary izay indrindra no nananganana ireo rafitra mba hahafahana miaino, miahy sy manoro lalana azy ireo. Betsaka ireo fikambanana, ny olom-pirenena izay manao ezaka mba hanovana ireo tranga mamoetra ireo. Ao ihany koa ireo rafim-panjakana sy ireo sampandrara rehetra izay miara-mientana amingorana ny herisetra satria ady iombonany rehetra izany ary ankasitrahako manokana izy ireo. Iarahantsika mahafantatra fa nanomboka ny taona 2024 fa indrindra nanomboka ny taona 2024
rehefa nitarika n'izany ady atao amin'ny herisetra amin'ny vehivavy zany raha matoa vadiny filohan'ny repoblika dia mazava ho azy nanaraka ny ministera fitsarana nanaraka izy tamin'ny lafin'ny fampiarana ny lalàna satria lalàna dia efa misy mikasika an'izany eto Madagasikara napetraka aloha zany ilay atsotsika hoe chaîne manokana makasika ny ady atao amin'izany hoe violence basée sur les genres ny zavatra natao zany dia ny mpitsara rehetra manomboka amin'ny fitsarana ambaratonga voalohany hatrany amin'ny fitsarana tampony zany misy eo amin'ny 700 eo zany dia napetraka anatin'izany chaîne izany mazava ho azy ny asa iantsoroana zany dia mifandray amin'ireo sampandraraha rehetra eo anivon'ny polisy sy ny gendarmerie mametraka sy manara-maso ny fomba fiady sy ny paikady atao amin'ny ady amin'ny herisetra atao amin'ny vehivavy ary amin'ny herisetra atao amin'ilay hoe violence basée sur les genres izany misy zany fanara-maso manokana ary misy ihany koa ny politique pénale izay efa napetraka satria dia tena hoe tsy azontsika ekena intsony izany zavatra izany raha eto Madagasikara ny natao zany dia rehefa heno fa misy zany trangany zavatra izany dia avy hatrany mandray ny fepetra fanandrify azy ny fampanoavana tsy maintsy tonga dia entina eo anivon'ny fitsarana ary matetika dia mangataka foana izahay famonjana vonjimaiky mangataka koa izay ny fampiarana ny sazy entitra makasika an'izany mba ho fanovana ny toe-tsaina mba ho fanovana ihany koa zany ny fomba fitondranteny eo anivon'ny fiarahamonina. Miakatra hatrany ny vidim-piainana saingy tsy mifanaraka amin'ny fiakaran'ny vidim-piainana ny karaman'ny mpiasa. Manoloana izany, mangataka ny hanondrotana ny karaman'ny mpiasa ny firaisany sindikaly eto Madagasikara na ny SSM. Mangataka ihany koa ny hanatsarana ny herisetra amin'ny endriny maro izay atao amin'ny vehivavy ny SSM amin'izao andro iraisam-pirenena amin'ny ady ho fanafonana ny herisetra atao amin'ny vehivavy izao. Jemima Radaniela sy Mamy Rasoanef. Manoloana ny fidangan'ny vidim-piainana izay efa mahatratra 300 raha oharina tamin'ny fisondrotan-karama ny taona 2024 dia mangataka ny antsiana ny karaman'ny mpiasa tsy akanavaka mba hifanaraka amin'ny fiakaran'ny vidim-piainana ny firaisan-kina sindika eto Madagasikara na ny SSM. Karama sahala ny manahoana no mahavelona ny zavatra azo lazaina angamba ny raha ny karama amin'izao fotoana izao dia karama tsy mahavelona mihitsy satria ny antony dia tsotra be no hoe raha manakalo vola 2 alina ianao ray andro dia hitantsika hoe lany ny frais ny sakafo sy ny kojakoja maro samihafa dia zarara misy sisiny rehefa ohatra ka mivoaka miantsena ny tokantrano anankiray dia raha ohatra ka olona maromaro ny ao tokantrano zany dia tsy ampy mihitsy n'izay dia raha ampitomboana 30 andro ao anatin'ny ray volana dia hitantsika tsara hoe tsy ampy izay. Hitantsika tsara raha ohatra ka manana ny marary mitsabo marary fa ny vidim-panafody ange fa niakatra 300 mahery daholo hitantsika ihany koa raha ohatra ka mividina PPN ny menaka zao raha ohatra ka hoe mijeritsika efa 4,000 raha farany ambany indrindra ny menaka dia izay zavatra izay zany dia fahitana hoe tsy raha iteny hoe iteny chiffretsika manalasala ihany satria ny antony manalasala dia ny ariary dia miovaova araky ny isan'andro ny lanjany dia arakaraky ny lanjan'ny ariary ihany koa ny fiatraikany amin'ny fidangany vidim-piainana. Mbola betsaka ihany koa ireo vehivavy hiaran'ny fanararaotana eny anivon'ny toeram-piasana. Amin'izao fanamariana ny andro iraisam-pirenena amin'ny ady atao amin'ny fanafonana ny herisetra amin'ny vehivavy izao dia mitaky ny fanatsarana izany eo anivon'ny SSM. Ny ahoana ny herisetra miatra amin'ny vehivavy eny amin'ny toeram-piasana ngamba ny laza miara-mahitsy tsika fa betsaka dia betsaka raha ohatra ka hijerevana fotsiny ny mahazo an'ireny eny amin'ny mpiasa tsy miankina ohatra hitantsika miasa amin'ireny zone France ohatra izay betsaka ny vehivavy mitaraina ny fanararaotana ara-nofo ny tsy fitoviana eo amin'ny traitement ny hoe samy misy poste zao ihany dia misy ny
ny vehivavy zany conditionnena amina zavatra hafa mihitsy tsy mitovy amin'ny lehilahy zany zany antsoina hoe violence daholo zany ary na ara-batana na ara-tsaina misy foana zany zany any amin'ny toeram-piasana zay zavatra zay zany no antony mahatonga anay mitaky ary miombo-po sy miombo-tsaina amin'ny mpiasa vehivavy eto Madagasikara. Mitaky ny andaniana ny volavolan-dalàna momba ny sata vaovao mifehy mpiasam-panjakana ihany koa izay atao eny anivon'ny parlemente ny SSM. Mpiasa ECD teo aloha miisa 537 no nivadika ho mpiasam-panjakana raikitra ELD ho anivon'ny ministera ny fanajariana ny tany sy ny fananantany. Fantatra ihany koa fa tsisy intsony ny fandraisana mpiasa ECD ho anivon'ity departementa ity. Vola Ravoavy sy Mamra Samuel. Mpiasa ECD teo aloha miisa 537 no nivadika ho mpiasam-panjakana raikitra ELD eo anivon'ny ministera ny fanajariana ny tany sy ny fananantany. Ny maraina teo no natolotra tamin'ny fomba ofisialy ho azy ireo ny décision d'engagement nandalo sivana avokoa izy ireo raha 370 ireo mpiasa ECD teny am-piandohana 5 no nihintsana tao anatin'ny sivana. Nambaran'ny ministra Adjoint Andriananarivelo nandritra ny lanonana androany teny Anosy fa asa masina ny asa-panjakana ary ilaina olona manana traikefa. Toromarika ny fanjakana moa dia nanao ezaka manokana ny fanjakana ny filoham-pirenena sy ny prime ministre mba handraisana ireo mpiasam-panjakana tsy raikitra na ny ECD mba ho ELD. Ny antony dia mba ahafahan'izy ireo misitraka amin'ny mahazoany amin'ny tena mpiasam-panjakana azy fa indrindra ihany koa mba ialana amin'ilay fiasana eo anivon'ny fanjakana nefa tsy afaka manana an'izay zo indrindra ohatra eo amin'ny retraite zay ireo mpiasa ireo rehefa tapitra ny fiasana teto anivon'ny fanjakana. Ny politika napetraky ny ministera dia ny hoe ny asiana ezaka manokana ho an'ireo augmentation échelon ireo olona zay miezaka ny miofana sy manaraka fampiofanana mba ho tena matianina tanteraka sy manana fahavononana amin'ny anateraka ny asa-panjakana. Ny farany ny fanarahana tamin'izy ireo dia ny hoe tsy maintsy manaraka izay famondratoerana na affectation zay tapaka ny fanjakana izy ireo eran'ny Madagasikara satria asa ho an'ny fanjakana no ny fanarahana tamin'izy ireo. Nosoritan'ny ministra Adjoint Andriananarivelo fa mbola tsy ampy ny isan'ny mpiasam-panjakana eo anivon'ity ministera ity. Sarotiny ary manaja ny mangarahara ny ministera ny fanajariana ny tany sy ny fananantany. Raha mpiasam-panjakana amin'ny ankapobeny eto anivon'ny ministera dia mbola tsy ampy na any amin'ny faritra io na eto anivon'ny foibe fa tsy maintsy mbola anaovana ezaka manokana. Raha tamin'ny heritaona ohatra dia hitanareo fa ny niveau 4 dia nanaovana fampiofanana nanaovana concours manokana dia efa niditra ny asa ihany koa ireo cadre niraisina tamin'ny heritaon'ireo dia ny any amin'ny faritany mazava ho azy tena tsy ampy ary maro sampandrarahany no mbola ilana olona nampy izy amin'ny fitantanana azy amin'ny ankapobeny. Ny ezaka nataon'ny fanjakana manokana dia ohatran'ny teto amin'ny ministera dia ny hoe natao mangarahara ny concours ary narahana misy atsakasy-andavana izay fepetra mba tsy isiny izay kolokolo izay. Manomboka izao koa raha mbola andray mpiasam-panjakana zany raha ny eto ministera manokana dia concours daholo na inona poste libre ka hoe aka ilan'ny fanjakana mpiasa. Tsy misy tsony zany ilay recrutement mandeha arakaraka izay kiny ny talea na ny talea général na ny ministre fa tsy maintsy mandalo an'izay sivan'izay daholo izay mpiasa raha eto amin'ny ministera ny fananantany sy Aparitaka manerana ny faritra 13 eto Aminosy ireo mpiasa ECD lasa mpiasam-panjakana raikitra eo anivon'ny ministera ny fanajariana ny tany sy ny fananantany ireo. Batimax vous présente Cyberbike,
Faites du sport en vous amusant. Avec Cyberbike, amusez-vous avec toute la famille. Découvrez les différents circuits avec votre personnage et véhicule préféré. Sous l'eau, sur terre ou dans les airs, relevez le défi et devenez imbattable. Cyberbike est compatible avec votre console Wii ou PS3. Disponible de suite chez Batimax Intaha pour un prix remisé à 240 000 ariars. Offre valable jusqu'à l'épuisement de stock. Batimax, la qualité au meilleur prix. Fanabeazana mampiaty samihafa mifandray mitovy zo miara-beazana ho soa. Eo ambany fiahin'ny ramatoa ministry ny fanabeazam-pirenena Saondrary Malala Marie Michel, ny ministera tery misahana ny fanabeazana eto Madagasikara sy ny vovona-pirenena ny fanabeazana mampiaty dia manasanao hiaran-kalaza ny androm-pirenena ho an'ny fanabeazana mampiaty zoma 4 novambra 2024 eo amin'ny zaridaina Antaninarenina. Fanabeazana ho an'rehetra, tsy manavaka, tsy manilika, ho an'ny ankizy sy ny tanora na manana fahasembanana na tsy ary koa manana olana eo amin'ny fianarana. Fanjakana, mpampianatra, ray aman-dreny, mpiara-monina, ndao ifanometanana. Androm-pirenena ho an'ny fanabeazana mampiaty zoma 4 novambra 2024 zaridaina Antaninarenina. Fanabeazana mampiaty samy hafa mifandray tovo zo miara-beazana mosoa. Noraisina androany teny amin'ny serana mpiara-manidina Ivato ny vaksiny Pfizer efa hatretsy fatra hoentina miady amin'ny Covid-19 izay tolotra avy amin'ny fitondrana sy ny vahoaka Amerikanina tamin'ny alalan'ny mekanisme COVAX. Hatramin'ny volana Jolay 2024 dia vaksiny 3,9 no efa natolotry ny firenena Amerikanina hoentina manohana ny Madagasikara amin'izao ady amin'ny Covid-19 izao. Enety sy ray tapitrisa kosa ny fatra vaksiny efa azon'ny Madagasikara tamin'ny alalana mekanisme COVAX. Raha ny antotanisa azo avy amin'ny Ministeran'ny Fahasalamam-bahoaka dia olona miisa 7,9 sy 3,4 amin'ireo ray tapitrisa no vinavinaina atao vaksiny no efa natotosa izany nanomboka tamin'ny volana May 2024 fotoana nanomboka ny fanaovam-baksiny. Mitohy hatrany ny fanentanana amin'ny fanaovam-baksiny. Tratehaky ny polisy ihany koa ilay lehilahy mpangalatra fiara tetsy Akazomanga. Manoloana ny fanentanana momba ny famerenana basy tsy ara-dalàna dia anisan'ny nanatitra basy vita tanana iray tao amin'ny Braony zanatopo-paritry ny Zandarmaria Pirenena Lokombo ny ben'ny tanàna ao amin'ny komina ambanivohitra Ambandrika. Andeha arahintsika ireo vaovao tapatapany. Mpangalatra fiara gagila iray indray no voasambotra ny polisy tetsy Akazomanga. Nanatona orinasa mpampanofa fiara izy ary nilaza fa hanofa fiara 4x4 ary ofana fiara 12 andro no nalohany. Rehefa tonga ny fotoana tokony hamerenan'ilay fiara dia tsy hita ny nalehany. Nametraka fitarainana tany amin'ny polisy ny tompon'ny fiara ka nanomboka teo ny fikarohana. Tany Tomasina no natratraran'ilay fiara ary nosamborin'ilay lehilahy nitondra azy izay marina fa teo ampitadiavana mpividy. Izy no nanoro ny toerana nisy ilay olona nanome azy ny fiara. Nosamborina tetsy Akazomanga ity farany izay efa mpamerikeloka raha ny avokatry ny fanadihadiana. Ahitam-boka eny hatrany ny fanentanana ny fiarahamonina ny amin'ny tokony hanaterana ny basy tsy ara-dalàna mandritra ity volan'ny famitsoran-keloka amin'ny basy tsy ara-dalàna ity. Omaly tamin'ny fitora maraina dia tonga niseho teo amin'ny Braony zanatopo-paritry ny Zandarmaria Pirenena Lokomby ny ben'ny tanàna ny komuna ambanivohitra Ambandrika distrikan'ny Manakara nanatitra basy vita tanana iray. Nanambara ity manam-pahefana ity fa ny aliny 13 ifo 4 novambra 2024 no nisy nanatitra teo an-tokotanin'ny komuna io basy io. Nahitam-boka ihany koa ny fanentanana nataon'ny Zandary eo amin'ny Bourgady fanjakana Isandra. Basy tsy ara-dalàna 7 nisy nanatitra ny 13 novambra, 4 miendrika basy lava ary 3 kosa poleta samy vita tanana. Ny 4 amin'ireo tao an-tanàna Ambala Sakona, Fokontany Ranomena, komuna Andriamalama, distrikan'ny Isandra. Ny 3 kosa tao Famorina, Fokontany Lazaina, komuna Fanjakana. Tafakatra 770 zany sy ny basy tsy ara-dalàna voaverina ao amin'ny faritry Matsatra ambony hatramin'ny 19 novambra nanomboan'ny hetsika famitsoran-keloka amin'ny basy tsy ara-dalàna. Lehilahy iray 27 taona no nisy nidaroka sy naka ny masony roa ary tsaboina ao amin'ny hôpitaly be na Mahora amin'izao fotoana izao. Araka ny fampitam-baovao dia ny aliny 13 novambra no nitrangan'izao voiny izao atao Kokosera Manamby distrikan'ny Mahabo
faritra Menabe. Avy namonjy lanonam-pianakaviana izy no nisy lehilahy roa ny sakana sy ny kiabokasy tamin'ny golety. Nanamafy ny solitena Pokon'olona fa efa fanindimy ny tranga famonoana miendrika abibiana atao amin'ny distrikan'ny Mahabo izao nisy ao tao Manamby izao. Manao ny fikarohana ny olon-dratsy moa ny mpitandro ny filaminana. Manatanteraka fisafona amin'ireo toerana ina ametrahan'ireo olon-dratsy omby alatra ao amin'ny farim-piadidiana ireo miaramila ao amin'ny ZDS Ethiopia. Vokany omby misa 5,900 no tratra tao amin'ny komuna Antakavana distrikana Kazobe ka 7,900 tamin'ireo avy ao Ambondronono sy Andavatsa ary ny 7,700 kosa avy ao Andranorovitra sy Votovato raha omby 70 kosa no tratra tao amin'ny Kizona Tanetibe komuna Ambolotarakely. Nahazo ny médaille d'or des arts et de la culture internationale ny mpanankato malagasy Shaina sy Dinaiza omaly tany Tomasina no anatontsana ny lanonana fanolorana izany médaille volamena izany ary ny comité international des arts et de la culture no nanolotra izany. Ankoatra ny aretina mamely ny fototry ny lavanila sy ny tsy fahamarinan'ny toeran'ny vidiny dia olana lehibe koa ny sehatra ity ny fisian'ny alatra lavanila. Antony izay nanoloran'ny député ny Maroantsetra ny tolo-dalàna momba ny lavanila. Andeha raha itsika ny momba izay vola ravoavy sy Mamra Samuel. Entina iadina amin'ny alatra lavanila manamafy ny tokony amaizana mafy ireo mpangalatra sy ny mpiray tsokombakomba aminy ny solombavam-bahoaka ny Maroantsetra Dina Romuald. Ity député ity izay nanolotra tolo-dalàna mifanandrify amin'izany ary andrasana hodinina ao anatin'izao fivoriana ara-potoana faharoa ny antenimera izay mandeha amin'izao fotoana izao. Isan-taona isaka ny manankaiky ny fotoam-pamokarana ataoko hoe 3 mois 4 mois mialoha ny fotoana fiotazana matory eny antsaha zany ny mpamokatra miandry ny vokatra eny antsaha. Izany anefa riska amin'ny asan-dahalo satria ndraindray zany raha tratran'ilay dahalo agny izy dia mety vonony dia eo zany ny olana mipetraka. Izay moa nahatonga anahy nanao tolo-dalàna hanamafisana ny sazy ampiarina amin'izay olona tratra mangalatra lavany na ny mangalatra heny fotony na ny mpitsombakomba amin'ny mpangalatra satria matoa misy ny mpangalatra heny fotony tsy maintsy misy ny mpanangony halatra mazava zay ary matoa misy koa ny mpanangony malatra tsy maintsy misy manampahifana koa tandrify zay mitsokombakomba amin'ilay fanangonana halatra. Izay ny fototra tsy mahongotra le halatra hatry ny fotoana lava nandaloantsika. Izay natonga anahy nanao tolo-dalàna. Manahoana izy iny mbola tsy nilaninareo? Izy igny zany avy nandalo commission fa nisy zavatra moa mbola nalaminy tamin'igny satria nila teknisianina maromaro zany satria atao tsara ny fipetraky igny zavatra igny. Dia tamin'izay fotoana izay moa ny kisaka izy dia eritrerefa moa mbola ampiditra amin'ity fivoriana ara-potoana ity izay fandresahany tamin'izay tompon'andraikitra ato amin'ny teny miaram-pirenena. Tamin'ity taom-pitazana 2024 ity dia 3 alina hatramin'ny 4 alina ariary ny vidiny lavanila maitso tany amin'ny volana Jolay tao amin'ny distrikany Maroantsetra ary 4 alina sy 2 hetsy ariary hatramin'ny 2 hetsy ariary ny lavanila masaka vita karakara. Ary ny lavanila maitso 5 kg volasa 1 kg masaka. Zany hoe 5 kg maitso 1 kg masaka amin'ny lavany tsara zany lava zany. Dia ataontsika ny calcul amin'izay fa tegna miditra faty antoka be zany indrindrandrindra ny tantsaha. Ny mpanangom-bokotra moa ny vidy tamin'ny 3 alina ariary mazava moa ny calcul amin'izay fa 5 eo amin'ny 150 000 ariary zany. Fa ny tantsaha ny tegna miantefany le vokadratsiny tamin'ity taom-pamokarana ity satria nanangonana ilay vokatra zany tamin'ny 30 000 ariary. Dia 5 kg maitso zany 1 kg masaka. Izay zany ny olana mbola hatreto zany mbola tsy voavaha ny olana mikasika izay vidin'ny lavany izay ary mbola manantena antsika mianakavy mba ahitana vahaolana zay mba fampiroboroboana ny resaka volo-fanondrana. Asa sarotra ary mila fikarakarana betsaka ny lavanila ary miandrandra ny famahana ny olana lavanila ny tantsaha hoy ny député ny Maroantsetra Dina Romuald. Azo tsapain-tanana ary nipaka tamin'ny vahoaka ny ezaka izay nataon'ny fitondram-panjakana ao amin'ny commune Ambohibo Sud ao anatin'ny distrikany Manjakandriana. Mitondra fanazavana mikasika izay indrindra Andriamatoa Fili Barniaina be ny tanànan'ny Ambohibo Sud.
raha ny zavatra misy aloha raha ty amin'ny commune misy anay aloha nijerena dia natsapy zay hoe paka taty amin'ny commune ny fampandrosoana zay nety amin'ny fitondrana ohatra amin'izany zao zay zao nazo lycée avy amin'ny fanjakana ataoko zany ny fahazahoana W zay avy amin'ny faritra Nalamanga nisy koa zany tamin'ireo ny fanampiana avy amin'ny député Manjakandriana dia ny ankoatran'izany ny subvention na ny fanampiana zany dia misy amin'ny commune izay mitetik'asan'ny commune moa zany amin'ny taona ho avy iny dia ny fanaovana an'ireny jiro mandeha amin'ny masoandro ireny ilivana amin'ny alabotry sy ny asan-tany isan-karazany nandalo taty aminay koa ny engin zay avy any amin'ny faritra Nalamanga zay tena hoe ny commune mihitsy zany no safidy zay ampiasana an'izay engin zay dia nanaovana lalana mampitohy amina commune manodidina mbola izy nanatsarana ny kanja fanaovam-baolina tanora le izy ny ankoatran'izany ny subvention ny fanampiana avy amin'ny fanjakana dia raha mitetika asa ho avy zany dia anisany anamboarana ireny lalana vitsivitsy mampitohy fokontany ireny misy atao bavea misy fanamboarana antohan-drano zay efa mpanamanana zany zay dia afaka namia koa zay projecteur ho an'ny lycée dia afaka nanampy fanaovana raha fampidiana raha fisotro madio ana fokontany vitsivitsy fanaovana lavadrano sy ny sisa zany hoe ny ofisin'ny toeboladolina ahafahana manao an'izany dia ny tianambara hoe raha itiany commune zay tantaninay aloha zany da hoe ao tsara ka mety Amantapitra isan-taona ireo fako plastika izay mivarina anatin'ny ranomasin'i Madagasikara mandray anjara betsaka amin'ny fahasimban'ny tontolo iainana izany. Ao anatin'ilay hetsika Beach Clean-up tetikasa izay sahan'ny delegasion'ny vondrona Europeana dia isy ny hetsika fanadiovana faobe izay tanterahana ny sabotsy 17 Novambra 2024 izao eny amin'ny fefilohan'ny Kiopa fanadiadiana Lovaramanantsosy Mamy Rasoanaivo. Voatombana hatramin'ny valo tapitrisa taona isan-taona ireo fako plastika mivarina any amin'ny lakan-drano Mozambika entin'ireo renirano hotohinan'ny Kiopa sy Betsiboka. Ho fitsinjovana ny tontolo iainana dia isy ny fanomezan-tany iarahana amin'ireo mpilatsaka ny sitrapo marobe mandritra ilay hetsika fanadiovana ny tanànantsika, hetsika tafiditra ao anatin'ilay tetikasa Beach Clean-up. Iarahana amin'ny delegasion'ny vondrona Europeana ny commune Antananarivo renivohitra ary ny fikambanana Let's Do It amin'ny sabotsy 17 Novambra izao. Satria miteny foana antsika hoe Beach Clean-up ilay izy normalement amin'ny plage dia hoe maninona eto Antananarivo dia zareo zany sarana be dia be ny monsieur le maire sy ny ekipany rehetrarehetra ny safidy aniny ikopa iny satria ireny rano iny lasa makana amin'ny Betsiboka mitondra fako be dia be ireny dia lasa amin'ny ranomasina any ihany dia izay zany mahatonga hoe fa maninona Beach Clean-up dia eto Antananarivo dia ina moa ny atao amin'ny zavatra hoe manadio araka ny tenena hoe iny amorony ikopa iny no diovina dia amin'ny valy ny fotoanantsika eny amin'iny lalana manomboka ery Anosizato na amorony ikopa ka hatrery amin'ny Sapanana Ambohitrimanjaka. Hitondra ny anjara birikiny amin'ny fanatanterahana ity hetsika fanadiovana ity ny fiadidian'ny tanàna Antananarivo amin'ny alalan'ireo fitaovana izay eo ampelan'ny tanany. Tafiditra ao anatin'ny fanohizanareo tetikasa fanadiovana sahan'ny rahateo ity hetsika Beach Clean-up ity. Natao fanentanana an'izao tontolo izao ho fiarovana ny ranomasina amin'ny alalan'ny asa mivantana ity tetikasa vondrona Europeana Beach Clean-up ity. Mitaky fandraisana andraikitra sy politika entitra kokoa ny fiarovana ny harena voajanahary eto Madagasikara. Maro tokoa ireo biby sy zava-mananaina tsy fahita raha tsy eto amintsika. Izay no nahatonga an'ilay mpikaroka Roussel Mitermière namoaka boky fanomezan-danja ny harena ara-boajanahary izay. Andeha arahintsika ny tati-baovao Lovaramanantsosy Mamy Rasoanaivo. Faharoa maneran-tany Madagasikara amin'ny fananana harena voajanahary tsy misy mpanana.
tato anefa dia mialany taminga n'izany harena voajanahary zany manoloana ny fiazakazaky ny fahasimban'ny tontolo iainana. Izay no nahatonga nisy andihana pikaroka izay nitarehan'Andriamatoa Russell A. Mittermeier namoaka boky nampitondraina ny lohateny hoe Mammals of Madagascar. Nampahafantarina tampombo ofisialy omaly zany boky zany. Nametraka ny mahazava-dehibe ny boky torolalina toy itony ny ministra ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana Lovainjafy. Ny tanjon'ny zavatra toy izao dia fampahafantarana hoe misy pikaroka iraisam-pirenena sy malagasy manoratra momba ny Madagasikara ary zava-dehibe hoe taty amintsika no nanaovana ny famoahana an'izany boky izany satria matetika raha vao zavatra momba ny roy voyard sy ny momba ny biby eto Madagasikara dia any ivelany foana no hainontsika azy dia zava-dehibe izay. Ny maha-zava-dehibe azy faharoa koa dia fanairanantsika malagasy ny olopirenena ny mpisehatra rehetra amin'ny antony tokony harovana azy ireny. Navoitra ny fanazavana teto sy ao anatin'izany boky izany fa be dia be ireo karazam-biby sy zava-maniry izay fantatsika fa tsy misy raha tsy eto Madagasikara ilay tena hoe tsy manam-paharoa. Dia izay ihany koa zany no napoitra ny zareo hoe anisan'ny faharoa itsika eto amin'izao tontolo izao amin'izay fananantsika harena voajanahary sy roy voary izay tsy manam-paharoa izay ka mila politika mpiarovana mafimafy kokoa. Mitaky fandraisana andraikitra sy politika entitra kokoa ny fiarovana ny harena voajanahary eto Madagasikara araka ny nambaran'isy ministra ny tontolo iainana hatrany. Zava-dehibe ihany koa ny ahafahan'ny fanjakana malagasy miaino an'ireny pikaroka sy mpahay ireny ahafahantsika manatsara ny politika mpanjakana amin'ny fiarovana ny tontolo iainana sy ny roy voary. Fa zava-dehibe koa ny fahafahan'izy ireo miaino ny fanjakana satria mifameno izy io mila an'izay fijery maro lafo izay tsika ary mila mifampiaino satria matoa tonga amin'izao fotoana ny fahasimbana-goavana izao tsika tao anatin'ny enimpolo taona mahery dia nisy tsy nety ny politika mpiarovana natao teto amin'ny firenentsika ary mila politika vaovao mampiditra ny olombelona tsy afaka miaro ny tontolo iainana misaraka amin'ny olombelona isika fa tsy maintsy ampifadiana foana reo ary tsy maintsy mijery ihany koa ny fampandrosoana ny olona ny fampandrosoana ny tonona izay monina akaikin'ireny faritra manan-karena amin'ny ara-boajanahary sy ny roy voary ireny izay fomba fijery vaovao izay no hoentina zany manatsara ny politikantsika sy ny fiarovana ary indrindra ny fanairana ihany koa ny olopirenena amin'ny hoe sarobidy loatra ho an'izao tontolo izao ihany koa sy ho antsika malagasy ireny vakoka ara-boajanahary izay ananantsika maro. Matoa tonga amin'izao fahasimbany izao ny tontolo iainana eto Madagasikara tao anatin'izay apolo taonany maro izay dia nisy ny tsy fahombiazan'ny politika fiarovana ny tontolo iainana. Mila mampiditra politika vaovao araka izany sika, politika ompana amin'ny fiaraha-miaina eo amin'ny olombelona sy ny harena voajanahary. Fitiliana maimaim-poana ho an'ny homamiadan'ny nono sy ny vozon'ny tranonjaza, ny diabeta ary ny tosi-drano anokafany ny ankany rahasalamam-bohipotsy ity ivitoeram-pitsaboana vao nitokanana andro an'ity. Ivitoerana izay ahitana fitsaboana sy fisorohana aretina maro ary fanaovam-bakisiny. Tatopa-vaoatra Emimara Daniel sy Mamy Rasoanaivo. Aretina pahazy ny olona amin'izao fotoana izao ny diabeta sy ny fiakaran'ny tosi-dra. Ireo karazan'olona marefo ireo ihany koa anefa no tena marefo amin'izao fisian'ny valanaretina COVID-19 izao. Antony indrindra anaovan'ny toeram-pitsaboana ka ny rahasalama am-bohipotsy, fitiliana maimaim-poana mikasika ny diabeta sy ny tosi-dra rahampitso ary ny sabotsy izao. Izy ihany koa ny fanatanterahana ny fitiliana ny homamiada ny vozon'ny tranonjaza sy ny homamiada ny nono. Ny olona marefo no tena atahorana indrindra dia anisan'izany ny hoe olona mitondra ny hoe diabeta na tosi-dra dia anisy dia izay ny antony ny safidianay ny hoe diabeta sy tosi-dra no fitiliana ataonay rahampitso sy ravakapitso. Ny faharoa amin'izao fotoana izao dia efa ao anaty programme national ny ministèren'ny fahasalamam-bahoaka ny fijerena ny homamiada ny vozon'ny tranonjaza dia anisan'izay koa fiarah-miasa 3P miaraka amin'ny ministèren'ny fahasalamam-bahoaka dia nataonay ny fitsirihana ny aretina avy amin'ny homamiada ny vozon'ny tranonjaza sy ny nono. Ary farany katarakta izay maro ny olon-dehibe tratran'izany eto amin'ny firenena dia mety ihany koa tsy ny olon-dehibe ihany fa misy na ny zaza na ny zavatra hafa mety mahatonga ny katarakta dia ataona ihany koa fitiliana
mahakasika ny aretina katarakta raha ampitso. Reo anankitelo reo zany no tiliana maimaimpoana raha ampitso. Fandroany moa no notokanana ity akan'ny fitsaboana ity toerana ity izay mitsabo sy misoroka ireo aretina maro. Misy ihany koa ny fampiterahana ao an-toerana. Misy ny consultation générale, consultation spécialisée ary ny surveillance de courte durée, zany hoe fitsaboana fototra dia fitsaboana ataondreo spécialiste ary reo fanaraha-maso mandritra ny 3-7 ora raha ela indrindra eto amin'ity toerana ity. Amin'ny centre médical azy moa zany dia 2-7 ora ihany ny azo hijanona amin'ny marary eto. Misy ireo fisorohana dia ny consultation prénatale na ny fisafona na ny consultation postnatale na ireo mijerena ao aoriana ny fiterahana dia ao ihany koa ny fanaovana vaccine, ny fanabeazanaizana ary ny fanaraha-maso ny fahasalaman'ireny sy ny zaza. Atao ato ihany koa ny visite médicale ho an'izay mila izany na olon-dehibe na zaza. Ny fahasalamana no voalokarena ka antony indrindra hanoana ny fanjakana ny fananganana toeram-pitsaboana tahaka izao mba ho fitsaboana manantona ny vahoaka. Raha fomba fijery hafa no nataon'ny olona taloha momba ny fampianarana sy ny fampiofanana teknika dia efa niova izany amin'izao fotoana izao satria dia isan'ny fampianarana afaka mivoatra sy mitondra amin'ny fampandrosoana ny fampianarana sy ny fampiofanana teknika ary mampifandray ny sehampiofanana raina sy ny takin'ny asa. Nisongadina izany nandritry ny fanokafana ny hetsika ho an'ny asa sy ny fampiofanana teknika tetsy Alarobia. Andeha raha itsika Jemy Mara Daniel sy Mamy Rasoanaivo. Efa maro amin'ireo tanora amin'izao no liana amin'ny resaka fampiofanana sy fampianarana teknika. Fampianarana izay ahafahana mahita asa avy hatrany ary asa mifanaraka amin'ny lalam-piofanana no ratovina. Ampahafantarana ireo ray aman-dreny sy ireo tanora mandritra ny 3 andro etsy amin'ny LTP Alarobia ireo karazana lalam-piofanana sy toeram-piofanana ary toeram-pianarana teknika. Araka izay fanolazaina moa io salon de métier de la formation professionnelle io ho atao ho an'ny tanora izay mitady asa afaka manantona aty izy dia bebe moa zany raha hitantsika eto ny stand samihafa dia ahafahan'ireo tanora ireo mandeha manontany izy ary tonga dia afaka mangataka ny renseignement mikasika ny asa satria fantatsika moa zany ny ministère izay tantanako ara-teknika sy formation professionnelle dia ireo tanora ireo zany moa rehefa avy mivoaka izy na sortant avy atao amin'ny formation professionnelle dia bebe ny asa izay azon'ireo atolotra ireo orinasa rehetrarehetra ireo dia tonga dia afaka miasa avy hatrany izy. Trano eva mahery ny 700 no hita ao anatin'ity hetsika ho an'ny asa sy ny fampiofanana teknika ity izay manomboka androany ary hitohy hatramin'ny sabotsy izao etsy amin'ny LTP. Misy ihany koa ny trano eva fanaovam-bakisiny fanefitry ny coronavirus izay hita ao mandritra ireto hetsika ireto. Eo amin'ny lafiny fanatanjahantena ny ekipandry mopera avy eo amin'ny ekara no nandrobaka ny amboara teo amin'ny fifaninanana baolina kitra natokana ho an'ny mpianatra mopera sy pastera FJKM sy FLM ary ny presbytera EEM. Andeha raha itsika ny tadi-baovao momba izay Norbert Akotomalala. Totosan'ny talata teo teny amin'ny kianja manara-penitra Ambohidratrimo ny lalao baolina kitra andiany voalohany ny fanandrinan'ireo mpianatra homopera avy eo amin'ny ekara katolika sy ny pasteur FJKM FLM ary ny presbytera EEM. Ny ekipandry mopera avy eo amin'ny ekara no nandrobaka ny amboara nahazo ny larana voalohany rehefa nandresy ny presbytera tamin'ny fantakana Tirobia tamin'ny isa 5-3 rehefa nisaraka ady sahala ny rotota tao anatin'ny fotoana ara-dalàna. Teo amin'ny lalao manasadalana dia nailiky ny mopera tamin'ny isa 4-1 ny pasteur ny FJKM. Tetsakilany kosa tamin'ny 4-1 ihany koa no nandresen'ny presbytera ny pasteur FLM. Nandrita ty andiany voalohany ty dia hita ny tsy fitovian'ny tanjaky ny mpilalao hoy ny mpikarakara. Nambaran'izy ireo hatrany fa satatram-bavarano izao natao izao fa ny manetsa be mbola ho avy. Araka ny nambaran'ny tompon'andraikitra dia hotohizana isan-taona ity fifaninanana ity. Tonga nanotrona sy nanome voninahitra izany lalao izany fa ny Dr Père Andrendrina David Salomon Bongavao, talehan'ny ivotera mpampianarana ambony momba ny ecumenisme na IMPAE
ny député an'Ambohidratrimo Mamy Rabenindrina be ny tanàna lefitra Ambohidratrimo Ajavola Rakotondrahanta. Zay sandriary ny fampalalam-baovaontsika amin'ny tsy hariva ity isorana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany misaotra ihany koa ny Charmel Beauté tsy pasapito nanao ny voloko sy ny tarehako indray androany dia mametraka ny veloma mandra-piona indray.